Tafiara-dalana eto indray isika ry mpijery hajaina amin'ity takariva ity mandritra izao fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MATV izao ko tolorana ny arahaba anareo izay mbola tafiaraka aminay ary manasa anao am-pitiavana hanaraka izany hatramin'ny farany. Tontolon'ny fampianarana avy hatrany ary no hanokafana ny vaovaontsika izao alina izao. Nivoaka ny maraina teo ny valim-panadinana bakalorea. Tsikaritra teny anivon'ireo sekoly nahitana izany valim-panadinana izany fa rovitin'ireo izay tsy afa-panadinana ny peta-drindrina misy ny lisitr'ireo mpianatra afaka fanadinana. Claudia Rasoloson sy Mamy Rasoanaivo no mitatitra ny vaovao. Na dia efa nanomboka nipetaka tany amin'ny enina ora sasany maraina tany aza ny peta-drindrina misy ny lisitr'ireo izay afaka bakalorea eto Antananarivo dia ny atoandro teo vao betsaka ireo tonga nijery izany toy ny teto amin'ny LMA Ampefiloha. Nisy anefa ireo izay nandrovitra ny peta-drindrina sasany noho ny tsy fahafahan'izy ireo. Zay vao latsaka iny. Valo sasany teo angamba dia efa nisy hoe. Fa milaza hoe hamerina metaka izy nefa hatramin'izao tsy mbola tsy apetany izy. Na dia teo aza ny indro kely dia maro ireo nahita ny anarany ka faly izay tsy izy na ireo mpianatra na ny ray aman-dreny. Mention! Série D! Tsara be le résultat aloha tamin'ny taona ty, série D. Dia za no fa za any Majunga izy nanao vacances. Afaka. Za technique ka. G2. Nanao entrepreneuriat de gestion ihany. 15 ans. Afaka. A2. Faly be mihitsy sady misaotra an'Andriamanitra lehibe fa na dia teo ary ny herin'ny zaza raha tsy ny fitantanan'Andriamanitra dia izay. Isaorana azy lehibe indrindra. Teny an-toerana moa dia efa nisy sahady ireo izay nizara ny prospectus mikasika ny ivotoeram-pampianarana ambony izay ahafahan'ireo mpianatra afaka baka mahazo torohevitra sy nisafidy ireo lalam-piofanana arahany na sekoly hianarany.